Dana tumpo amtsika rehetra indray izay mpanaraka an'izao fandarana izao amin'ity androandroany ity. Sotra ny tompo indray tsika mbola afaka hifampisara androany emission fandarana manokana mikasika ny tokantrano fifaresaka fitaizan-janaka hatrany no mbola hifampiresahantsika. Efa resaka tsika tamin'ny tapany voalohany mikasika ny fitaizanan'ny zaza. Dia androany tsika hifampiresaka indray mikasika ny fitaizana zatovo sy ny tanora izany. Ao mba hivavaka kely mialohan'ny ianoantsika ny afatra fa ny tompo manazava fotsika sy ny saitsika ao anatin'izany. Andriamanitra rainay, mbola misaotra anao hatrany izay raha mbola manana fahafahana, tompontsoa, tombon-dainy, fampizara tahaka izao. Saotra indrindra tompo satria ny teninao no fampizarana, tsy traikefa, tsy fahaizana, tsy fahalalàna. Zavatra ny ratovina manokana fa izay ambarany teninao sy izay taridalana omenao anay ankehitriny. Anaran'i Jesosy rery ihany anaovana izao vavaka izao. Misaotra tompo. Amena. Ia dia arak'izany vavaka nataontsika izany dia izay fitaritan'ny tompo no andrasantsika. Tsy vitsy aminareo mpiresadresaka sy mpifandray amin'ny alalan'ny MP no efa naneo sy ny tantara ny fahasarotana sy ny fahasahiranana eo amin'izany atao hoe fitaizana ny zatovo sy ny lehibe izany. Ny zavatra mila zavatra ny akamaroanareo mpiaino izay mpanaraka izay mahita fahasarotana amin'ny fitaizana ny zatovo sy ny efa lehibe, izany hoe ny 40 taonany miakatra, dia samy nahatsiaro fa nisy ny fahadisoana teo amin'ny fitaizana an'ilay zaza. Misy ny mety fotoana tsy teo, mety variana tamin'ny asa, mety variana tamin'ny fitadiavam-bola, mety variana tamin'ny fikarakarana maro isan-karazany, mety variana tamin'ny fitadiavana an'izay heverintsika fa ho confort materiel. Dia lasa ambanin-javatra ny fitaizanan'ny zanaka. Eo ihany koa ny tsy fanatrehan'ny ray mpianakaviana. Izaho moa izany dia tena misisika mihitsy ary mamerina foana amintsika fa tsara lavitra ny zaza tena didinin'ny rainy sy ny reniny, dia somary latsaka ary izy eo amin'ny ara-materialy. Mety tsy manana akanjo be dia be tahaka ny namana izy mety tsy manana PlayStation 3 izy mety tsy manana tablety izy mety atonotony ny fianarana ianarany sy sisa, fa tena lao raha lasaina bavy milatsaka kely toy izay izy. Toy izay ianao ray mpianakaviana na ianao reny mpianakaviana tsy eo, misy anjara asa be mihitsy mantsy amina ray mpianakaviana sy ny reny mpianakaviana. Ny rôla na ny anjara asa ny reny mpianakaviana dia manome fitiavana, manome tampitampy, manome tsy haiko izay rehetrarehetra endrika fahatsapahana amin'ny resaka sentiment, amin'ny resaka fo, amin'ny resaka zavatra maro tahaka izany amin'ny ankizy. Ary ny anjara asan'ny reny ray mpianakaviana kosa dia mikapoka, mananatra, manitsy, manory izay tokony atao sy sisa rehetrarehetra. Dia raha vao tsy eo izany ny reny mpianakaviana dia lasa le fananarina sy le fanitsihana sy le fibedesana eo fa tsy ampy tambitamby le zaza, tsy ampy safosafo izy, tsy ampy zavatra maro isan-karazany izy eo amin'ny lafiny sentiment. Dia rehefa tsy eo indray le ray mpianakaviana dia tsy ampy fananarana izy fa le reny mpianakaviana fotsiny no aza manao an'izany, enao kosa nge tsy mety izany, ohatra zao miaraka amin'ilay feo mandamolambo sy atao hoe amin'ny tonalité ambony dia tsy mametraka ny atao hoe fahefana loatra dia lasa mimaditra ny zaza. Dia ozy ako teo hoe maro aminareo izay miaina toejavatra ka manana zanaka adolatsetona efa lehibe
ka maditra dia matsiaro fa tena nisy tsy fampiana teo amin'ny fitezana ny resasa ireo tamin'izy mbola kely a nisy tsy fampiana mety tsy ampy teo fanaraha-maso azy tsy ampy teo fanampiana azy tsy ampy teo amin'ny fianarany misy aminareo raha aman-dreny tena matsapa an'izany mihitsy hoe tena tsy mba nanoro an'la zaza tsy mba nampianatra azy sisa dia lasa ambany izy eo amin'ny avon'ny fahaizana sy ny fahalalana dia efa tiaoriana vao manenina hoe fa maninona ary nanao an'izany dia zao ny zavatra izay tiako isanyfizaranao anatin'la izy hoe azavely reny toejavatra reny raha lasa nabavy andalo fotsiny azavela hoe zany anao fahadisoana dia nisy ohatran'izao a dia na lehilahy io na vehivavy zany fa tsika lehilahy moa matetika atsika be ampipo matetika tsika be ampipo dia hoditsika tsy fantatra any fotsiny ny fahadisoantsika hoditsika fanina fotsiny ny fahadisoantsika fa mila maka fotoana isika ampafantarana ny o ankizy izay efa lehibe io tsy maharina isika ny zava-bita lasa sy ny zavatra tsy nety izay lasa fa mba mila ampafantarina ny o ankizy io hoe tena mifoana fa nanao fahadisoany dada ohatra tena mba maka fotoana kely ifampiresahana lay ray aman-dreny matsiaro tantara anankiray ako a matsiaro tantara anankiray ako tantara tena nisy izy tia tany amin'ny folo taona lasa tany hoany angamba nisa ray aman-dreny nanatonahako mpivady izy ireo zany dia mpivady izy ireo a dia le ranga efa lehibe mety efa miakatra any amin'ny valo ambiempolo taona any hoany dia le vehivavy a eo ihany ihany koa dia ny couple-n'ry zareo a efa tsy tena mandeha amin'izay loaniny fa de taona moa efa melehibe dia atao fotsiny sisa zay raha monina fa ny tena olana goavana be amin'izy mivady a dia le zanany faralahy tena nytantarain'le vehivavy tamiko hoe izy io izy izy any tena le zanaka io a lasa nyfokarongony a tena milazanao tena mijaly le raim-pianakaviana anaovany azy fa tena io rainy io a rainy efa lazaiko anao zany hoe fitopolo taona latsaka kely a izy zany a le tovilahy zany eo amin'ny fito amby roapolo valo amby roapolo taona eo fa ataony elahy le rainy dia tsy manao izy afa tsy matory ao anatin'ny trano a dia asaina ny vidorongono azy le rainy eritreretinao zany ale dada ny valo ambiempolo taona no mitady vola dia tereny vidorongony raha vao tsy mety mividy dia vonoany dia mitantara le renympianakaviana zany hoe izy io mantsozy izy a tena tia dadan'ity ozy izy tena tamin'ny fotoanandro tena masika tsy mba nampiseho fitiavana tsy mba ohatran'izao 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 dia mandeha fotsiny dia le ray aman-dreny moa zany mieno etsy fotsiny ohatrany hoe tsy tantsony zay atao tsy fatantsony tsy haiko fa tena lasa miaina fiaina fijaliana dia zao no tena nyresahako tamindrareo hoe manaovinareo fivorim-pianakaviana marina fa hoe mifokarongony marina fa hoe ohatran'izao marina fa hoe ohatran'izao fa mila ifonanareo reo zanakareo reo ny amin'ny zavatra tsy mety zay vita fa iny mila ifonana ny ankizy mila tsapa ny ankizy hoe zava-dehibe eo imasonareo izy ankehitriny na dia tsy nahavita ny tokony ho natao ary fa iny fa tsy hoe avela ho any fotsiny le izy dia tsy ana fa de inona moa zany fa de rano rarake fa tsy azo rofina fa de zao tsy mitondra nininy zany fa zay etsika fanetretena izay zay etsika fifonana izay zay etsika fanehona amin'le ankizy izay hoe za matsaro fa diso za mahatsiaro fa nanao ny tsy nety tena mifona fa nikapoka anareo tamin'ny tsirariny tamin'ny fotoanandrony tena mifona fa misy fotoana tena mampalahelo anareo raha ohatra araka ianao raim-pianakaviana mety tena nanao adalàna ianao a mety ny aina fahadalàna ianao mety efa mifona tamin'ny vadinao ianao fa tsy fantatry ny ankizy ilay izy noho ny amin'ny hoe no ataoko izany averiko kely tantara zany hoe tamin'ny fotoanandro ianao a mbola tsy tao amin'ny kristy a dia nanao adalàna sy sisa rehetrarehetra hitany masony ankizy zany zavatra any a hitany ianao namono ny reniny a hitany anareo ny fampiteny ratsy a sy ny fanao zavatra maro isan-karazany tahaka zany zavatra mipetraka any anatin'ny foange zany zavatra voafaritra zany ary ny renympianakaviana mora mamela anyreny zavatra reny fanjanaka misy zavatra tafapetraka ao misy zavatra tafapetraka ao
de lasa mafy fony io de lasa tsiandaira nininy de lasa sarotra tena sarotra io zany arakaraka ny amafy ny fono asarota ny fitaizana rehefa lavitra ny fonareo ny zanakareo de sarotra be ny mitaizan'ireo na ezakitsika inona na ho tambatambazantsika izy na ho ampitahorintsika rehefa manomboka melehibe moa ny ankizy efa tsy andairan'izay tambatambazana sy ampitahorin'izay intsony fa na ezaka inona na ezaka inona raha vo mafy le fo de tsy tafavoaka io zavatra io ka ny dinihana voalohany ao anatin'ilay fitaizana ny zanaka zany hoe fanarenana n'la zavatra tsy nety fahiny de mila alemena ty foty le fon'le zaza zany mila tedavina hoana ny fomba andemena azy ary ny filazako anao nyty androndroany ity fa fomba anankiray andemenao ny fo ny zanakao na ihany koa vadinao tsy fantatro mety mahazo fampianarana ihany koa nareo anatin'izao resaka zao hoe mety mba avaolana eo amin'ny tokantranona ihany koa zany eo aminay mivady ihany koa zany resaka zany fa isika olombelona de sensible vavatsika mety amin'ny teny hoe ska tsisy raha raha eko anzandra nga nareo efa nanao an'izao nareo efa nanao an'izao ka ohatra an'izao io ka ohatra an'izao io fa sy efa tara loatra efa tara loatra na inona mety teneny ny vavany olombelona de zany zavatra zany efa mila fantatra ao fa zany zavatra zany efa vokatry ny ratrapo izay azo vokatry ny aretim-po izay azo vokatry ny faratrana sy ny faharariana rehetrarehetra zay azo fa tsisy amintsika olombelona na iray ary tsy misy na iray amintsika olombelona ary ka tsy mila sentiment tsy misy na iray ary amintsika olombelona ka tsy mila tambitamby tsy mila fampaherezana tsy mila taridalana tsy mila encouragement mialatsiny am'la teny frantsay vitsivitsy izay fampizarako fa zay nitako hoe manakaiky indrindra filazana sy ny fanambarana mikasika an'izany zavatra any mila an'izany daholy zao fotoana itenenantsika izao zany a tena fotoana mihitsy anda mihinana an'la zavatra ka miteboka voalohany hoy isika ao anatin'izy a mila manetry tena de mila mifona mila miaiky eloka eo anatrehan'ny zanaka ny ray aman-dreny za zavatra any tsy fanaontsika malagasy zany tsy mety amintsika malagasy zany zavatra zany fa ozy izy jesosy ozy izy ny apôstôly paoly ao anatin'ny bokyn'ny romanina toko faharoambinyfolo hoe mila miova nyfanavozana ny fisainantsika amatarantsika sitrapon'andriamanitra de zay tsara sady ankasitrahana no marina ny faharoa manarak'izay raha lasiana bavy de zao ao anatin'ilay nisy fotoanako nyfampiresaka kely efa nanipitsipi kely moa zany an'ilay resaka tamin'ny émission fa folo ngamany le hoe miaravavaka de efa fampiresaka hoe tsika olombelona io a de mety mafo mety misy zavatra maro isan-karazany mandalo fiainatsika fa misy fiteniny soratra masina zay zay nambaran'ny apôstôly paoly hoe tsara lavitra ozy izy eo amin'ny trano misy fahoriana noho ny amin'ny trano misy fifaliana tsara kokoa amin'ny trano misy fahoriana noho ny amin'ny trano misy fifaliana ary amin'ny andro fahoriana mieritrereta zany hoe ao anatin'ny tontolom-piainantsika olombelona io a de misy fotoanatsika mafisofina misy fotoanatsika mafisofina misy fotoanatsika mafo misy fotoanatsika minitsy mijery amin'ny vanim-potoana izay misy ny fifaliana rehefa faly ny olombelona de tsy miaino nininina izy mareny ty sofiny ity ataovy fotsiny dinio fotsiny zao zavatra hoe raha misy olona anankiray mitory ny filazantsara jereo tsara zao zavatra ao a raha misy olona anankiray mitory ny filazantsara any am ba any amin'ny boîte de nuit ohatra ny olona zany mandeha daolo tsatsatsa enao mitory jesosy ao anatin'ilay olona izay zay mitory zay ina moa ty izy ity zay mandia zay mifaly zay miravoravo tsisy miraharany zavatra resahnao io raha tsy hoe nga tena intervention an'andriamanitra manoka ny tantara efa nisy mantsy ny zany zavatra zany a olona anankiray nasainy tompona akany amy boîte de nuit a nasainy namonjy olona tany vovonjy le olona tao anatin'le boîte de nuit no namizany hetsika zany fa ny akamaropotoana rehefa faly ny olombelona de mareny ny ty sofiny ity rehefa milamina ny fiaina ny olombelona de marenina ny sofiny tsy te hiainininina izy de mampiasa fomba fiteny maro isan-karazany izy io indray raha bofo sy ny jesosiny indray nenareo a tsisy afa-tsy zany foana ohatra zao fa rehefa tonga ny fahoriana de tanteraka la teny hoe amin'ny andro fahoriana mieritrereta ny olombelona rehefa tonga kosa ny fahoriana de jereo tsara fa rehefa misy ny maty
Kam turn flazantsara ianao de jereo tsara ny olona manatrika eo. Fa tsisy miseho azo mafilo, tsisy miseho azo belo, tsisy miseho azo aninina daholo. Fa lasa-lasa saina daholo le olona retraretra de dinina mo misy maty tampoka zany. Miondrikondrika eo daholo de miaina eo de marina mihitsy zany. Tsisy midika mihitsy hoe ibeba ibebaka izy na ifony izy na maninona fa misokatra ny sofiny amin'izay fotoan'izay. Ao anatin'ny tontolom-piaina ny zanakitsika ihany koa. Za zany te izara hoe aza tonga de mamoy fo a, aza tonga de miraviravy tanana, aza tonga de miabandonna, mieritreritra sy miteny hoe aha tsy avotra tsonona tsy fantatro a, aza manao an'izany. Fa misy zavatra sokafan'ny tompo eny an-dalana eny. Teboka voalohany zany le fanetretena, teboka faharoa fanararotana ny zavatra rehetra zay sokafan'ny tompo eny an-dalana eny. Ao anatin'ny fiainan'io zanakao io a, misy ny ambony, misy ny ambany. Rehefa faly izy a, rehefa milamina izy a, rehefa mahafinaritra ny fiainany a, amin'iny izy tsy dia maheno loatra ny sofiny. Fa rehefa misy ny olana, rehefa misy ny olana, isika izay manana zanaka miaina ao anatin'izany hoe ditra sy ny sisa rehetrarehetra izany a, rehefa misy fotoana izy manondrana, manao fahadisoana, de mila fantatra sy mila miova ozy ako ny fomba fisainana manomboka ankehitriny fa ny zava-mitranga rehetrarehetra ao anatin'ny fiainany ao ty zany mila ampivononina mihitsy. Rehefa avy eo tsika mbola iresaka inona ny vavaka tokony ho atao an'ireny ankizy ireny fa ito aloha ianao zany aloha mila vonina ara-tsaina, ara-tsaina mila vonina ianao ara-tsaina ny zavatra izay a ho atao sy ny zavatra izay mety hitranga. Tsika zany tsy miresaka hoe ay tena ohatra mampatahotra koa paster zany fa isinona hitranga ary zany amin'ny fiainany zanako de ahita loza ve de ahita inona ve ity saitsika ity mila brakena mihitsy hoe inona ny tanjona ty natongavana, inona ny tanjona ty tsika mantsy indraindray misy vokatra tedavitsika ho azo de nefa ny lalana azonan'le vokatra tsy tiatsika hidirana. Mahatsiaro ny fomba fiteny malagasy aho hoe mitady ny lohany nefa matahotra ny masony. Misy zavatra iritsika de nefatsika matahotra n'ilay hetsika sy ilay tranga sy ny zavatra mety ho ataon'ny tompo anatin'izy fa rehefa brake rehefa mifantoka tsara ny fisainanao mila petraka ao zany ty zavatra ity zany tena hifanarana amin'ny tompo mihitsiny. Rehefa misy olona rehefa krismas zay de manolotra ny zanany ho tsofina rano ny olona tahaka izay nataon' jesosy tamin'ny ankizy rehefa nanatona azy de zao resako amin'ny ray aman-dreny hoe fantatrareo aloha ny dikan'ity zavatra zay ataonareo ty zavatra tsy ataotao fotsiny ange ty fa ny dikany hoe atolotro ho an'andriamanitra ty zanako ty a de ity andriamanitra ny zanako a ataovy amin'ny fomba zay itiavanao azy a fa tarita ao famonjena ny zanako a tantano ny zanako a de enao ny mahalala fomba fa ny any anatin'ny fisainantsika any mantsiny a ny atao hoe miaraka amin'i jesosy de arovany tatanany rehefa mila fanampiana de meny fanampiana rehefa mila zao de ohatra zao rehefa mila zao de ohatra zao rehefa mila zao de ohatra zao ratsorona de le tsara be foana ny eritreretsika ratsorona dia lay teny te hoe ao amin'ny trano misy fifaliana foana nefa ao amin'ny trano misy fifaliana marenina ny sofina ka isika mila misadapta ary tsika mila manana fahavononany saina ao anaty hoe tompo inona ny tiatsika hiaviana amin'ity zasy ity rehefa avy eo atsika hifampiresaka inona le vavaka ho ataontsika fa zao aloha inona ny tiatsika hiaviana amin'ity zasy ity tonga zany de zaraiko aminao fa ny zavatra ankasitrahan'andriamanitra de tsy ny ampahendri ny zanakao a tsy ny atafitany zanakao a tsy hahatonga ny zanakao azo vady tsara be endry be a nana tokantrano milamina sy ny sisa fa ny matery fon'andriamanitra raha lasainabavy a de tsy misy afa-tsy tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azo fanana fiainana mandrakizay say rery any. Ny akoatra zay a tsy mahaliana an'andriamanitra ozy izy ny teny jesosy milaza ina moa ny soa azon'ny olona na mahazo ny zavatra rehetrarehetra re ary izy kanefa very ny aina na maty antoka izy tsy misy soa azon'ny olona ary inona nomen'andriamanitra inona nomen'ny olona ho solon'izany zavatra zany ka azao tsika de efa ampiresaka fa mba hatateraka n'ilay planina lay eritreretina lay faniriana lay etaeta sy ny sisa rehetrarehetra de andriamanitra no andray an-tanana rehefa mangataka tsika izany de isy lalana ho sokafan'ny tompo de tsika tsy mila misahotaka ohatra zany zao hoe lay zanakao a lasa nisy problema nanjo azy tany ambadika tany de anao a mila miova fomba fisainanao tsy problema ntsony anara re zavatra reny mety tena sarotra le izy
Fa ianao fa nametraka teo ampelatanany tompo raha ohatra efa lehibebe zany zanakao ohatra zany zao hoe tovavy tena mialatsiny mihitsy afa mety somary mavesabesatra mihitsy le porozavatra horesako aminao tovavy ohatra efa tsy fantatro enina ambin'ny folo taona mbola mianatra classe de première sisisy maditra tsy voafehy intsony vokatra le tsy fampiana fitaizana sy ny tsy fisina ao anare tsy nateo anareo ny taizazy tany aloha tsy hitatsony zay anaovana an'la zaza ao anary ty tombo tena vavaka ohatran'zao tonga vanim-potoana anankiray tonga avany la zaza amin'ny teny aseza zanakavavy neny a na mamo bevoka ohatrany ahoana no mety ho fandraisantsika n'izany zavatra zany fa ny fomba fisainana an'la maha olombelona sy le ara-nofo hatramin'izay tonga de mahita an'izany oloza tonga de mahita an'izany ho fahafambaraka eo anivo fiarahamonina ahoana ny atao an'izany de inona te ahoana te ahoana mbola miampy ndray zay arangele efa nyteneniko anareo zay arangele ohatran'izao hoe te ohatran'izao te ohatran'izao te ahoana zao sy tatanareo te ahoana zao sy tatabe te ahoana zao zy anna te ahoana de inona de inona andriamanitro te ahoana de iza ny rainjanaka de makatsy de makaroso sisa rehetrarehetra tonga de olana be mihitsy no hitatsika ao anatin'le izy nefa le fanambarana teo tena milaza mihitsy hoe ao amin'ny trano misy fahoriana ny endri ny fo ny endro izy izy de ao amin'ny trano misy fahoriana zany hoe ny zavatra ny tontolo mpahoriana de mitondra ny raha olombelona ho amin'ny fahendrena raha tsorona le ny tontolo mpahoriana io zavatra zay verintsika fa problema io de mila fantatra ao fa opportunité io na lalana misokatra io tsy nanana fifandraisana mihitsy nareo mianaka tany aloha io anankiraha io misy lalana misokatra ahafahanareo mifandray ahafahanao miresaka aminy ahafahanao tsy mandatsa azy ahafahanao tsy masika aminy ahafahanao tsy mimenimenina aminy fa ahafahanao miresaka aminy ndao antsika hivavaka ahafahanao miresaka aminy tianao jesosy ahafahanao miresaka aminy zao za tena tsoroko aminareo mihitsy a mba dinio kelynge ny fiainana tanory amintsika zany a amintsika mety iteny ianao hoe tsy eo aminao paster zany olona zany de ohatra mora aminao no miteny alizy fa za tena te hifampizara aminao zao zavatra zao mihitsy a fa mba jereo ange ny tanora izay ataoko hoe amin'ny fomba fitenitsika hoe solafaka de bevoka tamin'izy mbola kely a ampitahao amin'ny fiainan'ny tanora izay tsy nanana zany fa nitoy ny adalàna nitoy ny adalàna ny ainga tany amin'ny filalovam-pitiavana nanomboka dimy ambi folo taona de mitoy amin'ny resaka boîte de nuit sy ny namandratsy sy ny namandra de jereo ny fiainan'ireo olo reo ohatra zany zao hoe samy dimy amby roapolo taona izy ny anankiray niteraka tamin'ny taona tamin'izy enina ambi folo taona anankiray tsy niteraka de ampitoviona samy telo amby roapolo taona ampitovio ny fiainan'ireo de ho hitanao fa lay niteraka tamin'ny taona enina tamin'izy enina ambi folo taona ka telo amby roapolo taona ankehitriny manana famatorana kokoa endry kokoa no le ny aina ny fiainany a nainy tandrina sy nanao an'izay tokony ho natao rehetrarehetra samy ny aina fahadalàna zany izy roa fa endry kokoa lay telo ambyroapolo taona ilazako aminao fotsiny hoe tsy voatery fatalité fonao afa tena matanjaka kokoa le voambolana te frantsay noho ny am'le teny gasy tsy voatery loza tany mamora indrindra ilazana azy tsy voatery loza tany ny fahasolafahana ny zanakitsika zay mitranga eo anatin'ny fiarahamonina sy eo anatin'ny zavatra maro isan-karazany fa opportunité daholo reny arak'le ohatra teo tsy afaka hotetezitsika ny ohatra rehetrarehetra izay misy fa opportunité reny zavatra reny hafatsika manitsy moramora mitondra n'ilay fitaizana zay tsy vitatsika fony izy mbola kely mitondra n'ilay fitazana sy fitariana ao amin'ny tompo zay tsy vitatsika fony reo zanakitsika reo mbola kely de homen'ny tompo opportunité tsika de mila raisitsika zany zavatra any rehefa mitranga ny toejavatra anankiray raha eninao hoe tena maheno za zany tena mamety oro hevitra atsika manomboka androany amin'ity zavatra anankiray ity rehefa maheno zavatra ny sofina vaovao ratsy indrindraindrindra aza tonga de miteny aza tonga de miresaka ozy izy ny tenin'andriamanitra zany ambokin'ny jakoba any hoe aoka ny olona rehetrarehetra ho malady miaino ho malaiky iteny ho malaiky ho tezitra averiko aminao zay teny zay a apetrako tsika eto amboany eto ny verse misy azy a aoka ny olona rehetra ozy izy ho malady miaino miaino malady tsara mihitsy
malaiky teny, tsy miteny mitsy lovavo, ary malaiky ho tezitra. Rehefa tonga ny tranga, aza tonga dia ny reaksiony alefa be dia be, tonga dia ny ranomaso, tonga dia ny alahelo, tonga dia fitenenana zavatra be dia be, io ary le fanteneniko, io ary le zao, zay ohatra zao, mamaka tsy makareo, te ao anandraisa ty inona, tonga dia ny vahaolana ny tedafina, aza zany. Da na mitokana alohany amin'ny efitranonao dia miresaha amin'ny tompotompo. Tonga dia ny problema. Tonga dia ny olana. Nanao teo foana tany ny zanako. Ohatra an'izao ny zavatra ny tranga, ohatra an'izao ny zavatra ny tranga, inona ny tokony ho atao. Dia eo manoro hevitra aminao amin'izay fotoana anatonanao ale zanakao, fotoana iresahanao, fotoana nazavanao, fotoana hitantananao azy, fotoana iresahanao, aofa tsy mahafoy anao niny a, aofa tantanantsika, aofa resitsika io, aofa hitantsika izay vahaolana, aofa lamintsika izany, tsy maniny izany, raha mitomany izy, tambatamba azo aofa tsy maniny izany, erahantsika miatrika eo a, tadiavintsika vahaolana, ohatra zao ny ataontsika, ohatra zao ny ataontsika, misy fotoana mety mila saziana mihitsy izy a. Raha ohatra izy ka nangalatra ka tratra, tsy fantatro indray aloha izay tranga mety miseho anatin'izany fa engany eka tsy hitranga izany zavatra izany satria ny prison tena fahamaizana tena mavesatra ary tena tsy manitsy olona mihitsy ireny zavatra ireny fa mamotika ny tena marina fa engany eka tsy hiatra izay zavatra izay ilay fomba fitondran'Andriamanitra fa raha ohatra ka zavatra mbola ety ivelany, vany ety ivelany, tena ataovy namana ny zanakao, izay izany fandeha an'izy, ataovy namana izy, araroto hoe ity toejavatra ity izany misaotra Jesosy fa ity toejavatra ity a, dia fanararotana anaovako namana ity zanako ity. Saotra Jesosy fa na dia sarotra ary izao a, misy lalana ao anatin'izy, mety tena tonga tokoa le zavatra resako taminao hoe tena nanao tao foana tany ny zanakao, tedavin'olona ho toriana. Ary tena mety gadra mihitsy izy, roa taona, telo taona, dimy taona, folo taona, tsy fantatro, eo ianao manararoatra mihitsy. Fa eo ny fotoananao, ireo mivavaka, ireo mitondra eo anatrehan'ny tompo, raha ilaina, ireo mifonany amin'le olona nanaovan'ny fahadisoana, tena ampisehoy aminy mihitsy hoe présent ianao azy, izay fandeha lisy, tena ampisehoy amin'le zanakao raha zanakareo mihitsy na lehilahy ianao na vehivavy fa tsy hoe asan'ny vehivavy rery ihany akory izany fa ny lehilahy manina moa izy ity sitatsitaka fotsiny sy anao tsotsotra eny fotsiny a, tsy asan'ny vehivavy rery ihany ny fitaizana ary tsy fahadisoan'ny vehivavy rery ihany fa matoa misy zavatra tsy nety tany aloha ny ray aman-dreny dia iray fahadisoana efa nifampiresantsika izany tamin'ny fotoana tany aloha nofira ihany ka io tsisy hoe fahadisoana leninininge tena ohatra zao mihitsyny izy zany tsy mba manaiky azao mihitsy fa dia tsotsorony ihany foana la zavatra mitranga dia zao nefa raha la zaza dia ohatran'izao tsika raha mpianakaviana koa dia manana ny fahadisoantsika satria isika ny loha mpianakaviana dia isika ny tompomarika ny fandrosoany ny ankohonantsika sy ny filetehany ny ankohonantsika izany zavatra ny mila azo fa aty aorinytsika tsy fotoana ny fana fitadiavana fa iza tsoa ny disizany ny marina fa fitadiavana ny vahaolana hiditra amin'izay tsika amin'ilay teboka manaraka an'ilay resaka vavaka amin'izay tongotsika izany eo anatrehan'ilay toejavatra manahirana tongotsika eo anatrehan'ilay zavatra rehetrarehetra izay mety atrehan'ilay kizy mety sendra ihany koa ianao zanakao tena tsy mahay mafiloa izy a beloa izy a fa avy eo ny namany rehetrarehetra afaka examen izy tsy afaka examen fotoana ihany koa izany anararotana fotoana opportunité daholo zavatra rehetra mila miova ny fomba fijery mila miova ny fomba fisainana fa tsy problème izany no mitranga fa opportunité lalana ampiavanana anareo ary lalana hitondrana ny zanakao amin'ny filazantsara averiko indray mba ho tadidiny rehetrarehetra ny zava-mitranga ao anatin'ny fiainana sy ny zava-miseho anatin'ny fiainana lay everintsika fa olana dia tsy olana ny anarana iny fa lalana piraisana anareo menakavy ary lalana hitarihana ny zanakareo ao amin'ny kristy izay ny fandehan'io zavatra io dia rehefa tonga le opportunité rafitra amin'izay ary mivavaka ho azy ianao tena hoentina mbavaka mihitsy toriny filazantsara izy inona ny filazantsara Jesosy Kristy fiainana mandrakizay Jesosy Kristy fitiavana Jesosy Kristy afaka toriana aminy afaka resahana aminy hoe Jesosy mba vahaolana sy sisa fa tena fotoana ihany koa fanararotana firesahana aminy fa misy mandrakizay ary ny mandrakizay no tian'Andriamanitra iainantsika sobanjinytsika mandrakariva ao anatina tontolona fanompoana dia hoy zay ako teo hoe zavatra mila fantatsika ho antsika izay mivavaka ho an'ny zanakitsika dia zavatra voalohany indrindra ary izay ny mila teneninao aminy izay ny filazantsara zao anaka marina fa manana olana ianao fa zao ny zavatra tena matery an'Andriamanitra indrindra ho anao dia zao ny atonga fanahinao vovonjy
na tonga nao vovonjy iaina fiainana mandrakizay fa atao inona moa zany ivaty olana ity fierintsika zany amin'ny le olana teo ohatra zany le resaka tofafy tinge vite vite ity izay eo hanampy anao izay eo hitatana anao izay vola ilaina dia tetafintsika ataontsika izay mpilamina fa io nge ilamina ilamina ny fiainana fa le mandrakizay mihitsy manahoana fotoan'izao hitodiana amin'i jesosy jesosy rery amin'ny mpamonjy sy ny sisa rehetrarehetra ohatr'izay ihany koa ilay zanakalahy tingere mety ilaminae resaka problema man'olona sy ny ady taman'olona sy mety nandratra zanak'olona sy mety tsy fantatro ireny atao tany rehetrarehetra tany na mety tratran'ny pôlisy ny fokarongony na tsy fantatro sosy sisa rehetrarehetra tinge ilaminae fa mandrakizay mihitsy ny tena tian'andriamanitra mety tsy voaray eo ny eo ny zavatra ambara ty zavatra ity dia resahako mihitsy fa amintsika olombelona tsy voatery voaray eo ny eo ny zavatra izay ambara tsy voatery mihitsy fa efa manao dingana efa misy hetsika efa misy opportunité efa misy lalana tadidio tsara ary apetrao eo amin'ny tompo ampinoana ny fiarahana amin'ny kristy dia finoana rehefa mitondra mbavaka zanakao ianao aza mieritreritra zavatra be dehibe mety ho tafavoaka sa tsy mety ho tafavoaka na maninona na maninona fa finoana finoana ozy izy ny tenin'andriamanitra milaza hoe ny fitiavana dia mino ny zavatra rehetra minoany zanakao mino azy tsy fantatra ao zay propa inona moa ty sy zay fandaminan'andriamanitra sy zavatra narindran'andriamanitra sy eritreretin'andriamanitra sy ny maninona sy ny maninona any amin'ny tontolon'andriamanitra ny fa ny fantatra ao dia ny mino mangataka ary ny fitiavana manarona fahotana maro dia mivavaka sy miresaka ho an'ny zanakao dia o zay ako hoe ny filazantsara ny zava-dehibe indrindra ny famonjena zava-dehibe indrindra zay ataovy loha lalana zay ataovy loha lalana zay ataovy loha lalana dia ho hitanao fa rehefa mitondra mbavaka ianao ary ny vavaka tsy zavatra fanao indre mandeha na indroa na atao impolo dia rehefa tsy mivaly dia hoe any zay a fa tena entina mbavaka foana entina mbavaka foana entina mbavaka foana mety hoe vita la problema voalohany a ohatra ny vavaka izy nandritry ny ray volana roa volana noho ny va la problema miverina nataony ihany izy aza taitra aza mikoropaka fandehanjavatra mahazatra zany tsy de mahagaga loatra mety tonga de misy fetraika an'la izy ihany koa misaotra ny tompony amin'izany fa raha ohatra tsisy fetraika ny aza taitra aza mikoropaka tondrahana vavaka foana ny fandehanjavatra jesosy ianao fa nahita fa nanomboka nisy fandresen-dahatra tany anatin'ny tany mangataka mba tenao tonga famonjena ty zanako ty ny famonjena mantsy raha lasana bady tonga de mahavazavatra be dehibe raha ohatra ka endry fotsiny zanakao a mbola endry zany de tapitra atra hoe de mandrakizay a mbola tsy fantatra be ny ihany fa raha ohatra ka vovonjy ny zanakao tonga de milamina daholo zany fahendreny zany ka doma mepona ny tsy fantatra ihany koa ny fandehana ny fiainana ny fiarovana sy sisa ka doma mepona daholo zany ka zay mampatonga antsika miresaka hoe ny famonjena ny zava-dehibe indrindra ho anao ihany koa izay manaraka nyizao afatrao famonjena ny zava-dehibe indrindra fa tsy fanavotana na ny fananganana na filamina tokantrano sy sisa rehetrarehetra famonjena tsisy masoninina daholo zany rehetra zany na ilamy mary ny tokantrano na lasa miadana be ary nareo mihinakavy na lasa endry be lasa bogosy be tsara tare be endry be rehefa mifampiresaka tsisy mitenimboto intsony sy sisa tsisy dikany daholo zany raha ohatra ka tsy vovonjy fa ny famonjena no zava-dehibe indrindra ka zay fampahirezana ho antsika amin'ity andro anio ity a mba hampatonga antsika tena anana fiainana hiatsara zay aloha zany le izy ary amin'ny farany a dia famonjena zay ny tanjon'la izy a fa mino a fefa misy fihetraika ny tsara ao anatin'ny fiainantsika zany fifampizarana rehetra zany zay ndray fotoanantsika amin'ity andro anio itya mametraka veloma mandra-piona mandra-pitafa samy tahiny tompo daholy veloma tompoko.